Merhaba tup clase tup fave amizo wal naizo manasanau anaraka ni vovao hatra amin'ny farany eto amin'ny TV Plus Madagascar merhaba ihany koa ny santatra lantony rinina merhaba tamiko an'izao fandarana izao Merhaba no Abraham Razafy merhaba tup clase tup vave aterina ny fanasananao anaraka ny fampalalam-bovao hatra amin'ny farany Ireto ary ireo lohateny vaovao amin'izao alina izao miverina amin'ny laonina nomboka andro any alarobia ny asa mandrarany amin'ny fitsarana tao ireny ny fitokonana lavareny nataon'ny mpakidrarany fitsarana efa misy ireo petatrindrina mamaritra ny datiny ireo raharaham-pitsarana voatery na emitra rehetra nanatanteraka hetsika manoloana ny magazay sempa ampisikibo ao toliary ireo mpivarotra manodidina ny maraina teo feno maloto sy fofona tsy zakany sisiny magazay vokatra ny fangerena ankalamanjana ataon'ireo mpiasa ao amin'ity magazay ity ireto kosa indray ary ireo lohateny mbaovao tapany faharoa mbola tsy nozaraina tamin'ireo mpikambanao amin'ny komisiona rabola eo anivony ateny miera-pirenena hatramin'izao ny lalanina mifehy ny tetibola mpanjakana telo amby roapolo sy roa arivo raha nitatitry ny solomavam-bahoaka solotena ny mpikambana androany Fampisehoana goavana niaraka tamin'ny BGMG no namaranana ny hetsika mananjary milalao tany mananjary omaly voalohany volana novambra. Nisy ihany koa fampisehoana nataon'ireo finaliste découverte sy talenta notroan'ireo kopikoly. Izataratsika ny fampalalam-baovao niverina amin'ny ara-dalàna manomboka androany alarobia roa novambra ny asa rehetra eny anivo ny fitsarana taoriany ny fitokonana lavareny nataon'ireo mpirakitra ny fitsarana. Efa misy ireo petatrindrina mamaritra ny datiny ireo raharaham-pitsarana voatery sy naemitra rehetra vokatry ny fitokoana ny mpirakidrara tsy maintsy maka ny taratasy filazana fitokoana nataon'ny syndika mpirakidrara ireo teanao fanohanana na fampiakarana ny didim-pitsarana nivoaka nandritra ny fefotoana ny tokoana ny mpirakidrara araka ny fanazavana mamitiana andrevolola sy omega arany atsona Ipikolina androany tetỳ anivo ny fitsarana mba raha tonga voalohany tetỳ Anosy tamin'ity andro voalohany niverena ny asa rehetra eo anivo ny fitsarana amin'ny ara-dalàna ity araka nitatitra nefa dia maro ihany koa ireo mpijirika ny tonga teny an-toerana maka vola amin'ireo manandraray ny amin'ny fitsarana mba hanafahingianina andraran'izy ireo nanamafy lehibe ny firaketan-draharaha ny fitsarana Anosy fa tsy tokony ho voasarika amin'izany ny olona efa mipetraka mantsy ny fandaminana amin'izao fiverena ny fitsarana izao ary azon'ireo manandraraha atao ny manantona mivantana ireo tompona andraikitra hafantarana mikasika andraran'izy ireo mbola azo atao kosa manao fampakarana na fanohanana amin'ireo didim-pitsarana nivoaka nandritra ny fisian'ny fitokoana ireo mpitrakidraharaha araka ny fanazavana hatrany na efa adila aza ny fempotoana voafetra ny lalàna ahafahana manao izany dia afaka maka ny taratasy fanamarinana ireo manandraharaha raha naray didim-pitsarana ady madio ianao izany a dia ray volana ao aoriana nandraisanao azy a ny anaovanao fampakarana Raha nao fanohanana ianao a dia folo andro kanefa mety tafiditra tao anatin'ilay fotoana nisian'ny fitokoanambe izany hoe nisian'ny greve ny fahataperan'ilay fempotoana ny voafaritra nomeny lalànanao ka mba hanampiana antsika manandrara satria ny mpitsara koa tsy mpaminany izy ka hahafantatra hoe tamin'izany fotoan'izany nisy ny greve dia ampiarahanay izany a ao anatin'ilay fampakarana appel izay ataontsika le déclaration d'appel izay ataontsika ny avis de greve izay mampafantatra hoe nanomboka tamin'ny 6 oktobra le izy a ary niverina ny asa tamin'ny 2 novembra ny mpirakidrara efa verina ny asa avokoa ireo mpirakidrara rehetra raha ny fanampanazavana trany Any Toliara kosa indray nanatanteraka hetsika manoloana ny magazay sempa ampasikibo ao Toliara ireo mpivarotra amin'ny manodidina ny maraina teo Feno maloto sy fofona tsy zaka ny sisin'ilay magazay vokatry ny fangerena ankalamanjana nataon'ireo mpiasa ao amin'ity magazay ity tsy manana
trano fivoana mantsy izy ireo kanefa mampiasa olona maro ary ahitana olona maro mivezivezy ihany koa mitakiny anamboatra ny tompony ity magaza ity toeram-pivoana ireo mpivarotra sakafo eo amin'ny manodidina mba hafimana amahana io olana io fanadadiny Angelo Ranevarso. Nanao ny atezera ny manoloana ny tsy fanajana sy tsy firarahana ny fampiresahana tao amina teratany karana izay tompona magazay lehibe fitehirizana entana sy sakafo ao amin'ny Saint-Papa-Skibo ireo mponina mipetraka sy mivarotra manodidina ity toerana ity ny maraina teo tsy manana toeram-pivoahana na gabone ity magazay lehibe ity nefa dia mampiasa olona maro tokoa ka voatery mangery ankalamanjana ny ankamaroan' ireo mpiasa ao misy mpivarotra sakafo maro nefa ny manodidina ity toerana ity zava-misy zany dia torako izao ty trano be atao faratso ity dia depot izy io depot any Indochima ty depot ity nefa mampiditra camion mampiditra vokatra be dia be ao mpiasa be dia be mihitsy ny ao raha vatandehalahy fotsiny resahana ao koa misy olona mpiasa miasa ao anatiny io any io mihitsy ireo olona ireo nefa dia tsisy toilette tsisy kabone fa dia mangery ankalamanjana amin'ity fefy ity ohatran'izay koa mipipi fotsiny amin'ity sisiny ity lasa mifamaly amin'ilay fokon'olona ity zany le dokera reo tsy vitan'izany fa misy efitra mihitsy famarotan-kena ao aloha ao nefa dia kabone tsisy lavaka anao taona eo efa nitenenina zareo amboatra kabone fa tonga teo amin'ny BMS efa nitenenin'ny BMS impérativement hoe tsy maintsy mamboatra toilette manara-penitra anao fa tsy azo ekena zao nalefa tany amin'zareo reo amin'ny lettre recommandé avec accusé de réception tsy nitaterahana tonga koa ny ray aman-dreny teto amin'ny tanàna nandalo tany amin'ny tany dia ozy izy zao midivali teniny hoe roasinareo reo olona reo zany hoe raha teandroakan'ireo olona reo zany izy a dia ampihinany maloto le tompo tany zay zavatra zay tsy azo na ekena ka manomboka zao zany dia ny vory zahay satria manahirana an'ilay karana ny volany tsy ampidirina any amin'ny tsony ny vola fa hosakana anay ity sady tsy mivoaka ny tsy mihidy zary tsy miasa izy raha tsy mamboatra kabone manara-penitra ho an'ny mpiasany efa n'izy ny fampiresahana amin'ilay teratany karana fa saingy tsy nahitanbokany ka antona tonga ireto vahoaka ireto ny tokona manoloana ny vavahady ny magazay sympa apaskibo izahay aloha fa ny fampiresaky taminy tamin'izay fotoany izay mety fa herinandro lasa zay laha ny fanao resaka aminy zay hoe ahoana ny vese ataonao ankalamanjanao olo reo hoy tiako hiala satria nandehana amin'ny kominy aho hoy tsy mandramby andraiky sy ny kominy fa mamarotsandevako ao olo reo ka noho izany hoe angereanay teo so mba hiala olo iabiaby ireo ka ny fiarahamonina ho aho tsy enkena zay satria any ambany vohitsa any entanina le olo hanamboatsy vc ka maninona any amivily atoy angerianao eo misy mpamaro tsy de voafihinanay zany le raha maloto eo tsy mety raha zay ze tiako atao hoy de ataoko fa lakoroko de zay zany zany nahatonga anay manao baraze eto ary tsy aneky zahay laha tsy misy famahana ny olany satria nitakena eto fifikifihany zay gasy nitevatevainy tsy mbola nazahoana fanazavana makasika ty raharaha ty kosa ilay teratany karana tompony mangazay sympa apaskibo iveranay to antananarivo kosa indray tsika manjaka ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny boriboritany faharoa raha ny fitarainanaireo mponina nisy ny vaaolana vonjimaika toy ny fametrahana vavahady amin'ireo fokontany tena faritra mena sy mpiandry amin'ny alina nataony tompony andraikitra teny antoerana miantsony ny fanjakana izy ireo anomezana vaaolana maharitra sy mandaitra fa tena mijaly ireo mponina fetra indray mpananjara antsovonjy vakitrano alabotro toy ny efa ho isakalina no iainan'ireo mponina ao amin'ny boriboritany faharoa nijaly tsy mandrotory amin'ny alina noho ny tahotra raha ny fitarainan'izy ireo satria misy ny mpangalatra vaky zao ty lalam-baovao ty mitsofoka makany tsy fantatra tsony niza niza mandalo nefa amin'ny alina korodododo vonje hoe zao hoe atao amin'ny fokontany ambohitso zany hoe akazo lavambony moa ny tena misy anay dia nisy vakitrano a na nitondra fitaovam-piadiana mihitsy la olona na nandeha nanafika tokantrano tao aminay riako eto zany mpitandry filaminana natsona tamin'ny fotoana nisy fatyo vakitrano io a fadiny telo izy voatonga fisoroana izany sy vaaolana vonjimaika dia napetraka ny vavady be idirana amin'ny tanàna iray ary misy ihany koa any amin'ny fivoahana ireo vavady ireo dia nasiana mpiamina amin'ny alina raha ny fanazavana le vavady atao a tanaolo ty le mipetraka atreto raha misy olana dia mikatona tanao mivavady le remonona tonga dia mikatona raha misy problema dia fa katony ohatranytrano zany andro amin'ny alina dia efa nidresaka tamin'ny fokon'olo any nanaovana azy a dia misy olona amin'ny sivy a olona roa anapy manasa zay organisation antrareo a miandra fovahany vavady tsy mihity dia ensécurité zay kely mondratsy kely lalana misy zavatra antrananena lelantrano any a dia mbola nampanarahako sirenina anakaroa ray maneny be reny raha vao misy problema kely na mahita ny fotsany olo amin'ny sirenina
de fafona oazi ce o n-am le mangalat. Manecea în fitun japanza că năcusa în sulmba vambavoca ni burburtan faru, ban meva ula na anya năsma arceam cascaitit sfangipa leman, etom ni firinena iti. Eu am lăfni tifanji apalemana achan maluna ni changana tifanji apalemana omni distrika ni maabu, farcha me na be dianis rudbe, ya jani rotup na jekche onivni distrika mba itadiavana vaulan, ama ana izai metu antun matunga izani, ni famechan nangid mbihia si ni fanapin nisa ni rop tanjun filaminan, ar ni famptova na zirou, lute na va ana izan farak izai enge na ran nambaran lebe ni distrika awantuiran. Si cheka radia narsu, ravnantenena te plus mondav. Mirungu fitaovam-piadiana maherivaika ireo dahalo manafika sy mandroba ny ombin'ireo vahoaka amin'izao toy ny tsangavarany teo tamin'ny fokontanin'ny manamby kommune nampany distrika ny mahabo omby anjato ny maro no lasan'izy ireo ary mbola tsy tafaverina hatramin'izao manampitrotraka izany ny tsy fampian'ireo mpitandron'ny filaminana miasa ao an-toerana raha ny fitarainan'ny vahoaka hatrany nangataka ny anampiana ireo mpitandron'ny filaminana ny anampiana azy ireo ara-pitaovana ary ny fametrahana angidim-be ho an'ny faritra Menabe iadinana sy anarahana ireo omby arena ny tantsaha ireo ny lehibe an'ny distrika ao Mahabo. Rehefa nisy ny alatr'omby iny a tamin'ny fafitombyroapolo ny volana oktobra zay tena efa mazava la izy efa andro mazava efa minenina latsaka efa lasa mpiambina efa andehanao ny asa andavanandro tonga tampoka le dahalo zay tsy fantatra mety efa nyboritany dia nisy efa nisy any fidinina ifotony tamin'ny lakamisy iny nataonay fandroany miaraka misolombavim-bahoaka miaraka amin'ny tanto filaminana na mafisina ny fembenana miaraka amin'ny kalony eto fa ny zavatra tena mba hojerena zany a rehefa misy omby very ato amin'ity distrika mahabotia dia lalana foana iny mandeha menatsimotsinanana mandrona rivo be roroa dia any amin'ireny tsena lehibe tsenan'ombo lehibe eto Madagasikara reny a izay ny tenen'ilay vahoaka. Nanamafy izany ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'io distrika io. Araky ny fagnambaran'ny vahoaka ato amin'ny kommune ampany izay hetahetam-bahoaka dia mangataka ireto vahoaka reto amin'ny fitondram-panjakana izay dahalo fa tsy laitsy ny vahoaka ary tsy laitsy ny fitandro filaminana ntsony fa mitondra raha mahery vaika fifiadiana mahery vaika aby ny dahalo amin'izao fotoana izao ka mangataky reto vahoaka ato amin'ny distriky ny Mahabo indrindraindrindra kommune ampany izay ny azo ny fanafian-dahalo teo tamin'ny herinandro io mangataka angidim-by izay hoentina mba hanenjenana izay omby izay fa izy io isany omby moa dia omby eninjato be izao tena hita maso tia ny omby hita maso tia ny dahalo fa tsy saky hiady amin'ny dahalo. Tsy vitan'olo tokana ny fametrahana fandriam-pahalemana ary mila fifanampiana ireo ankolafikely rehetra nisy araka izany ny be midina ny aran'ireo tompona andraikitra no tarihny lehiben'ny distrika ny Mahabo raha Lova San Bernard tao manamby. Voaja ny fahalalana ho an'ny voamieram-pirenena amin'nysanina ny zon'olombelona na ny CNDH araka nitatra ny filohan'ny andro any. Misitraka ny tetibola ahafahany miasa ara-dalàna ihany koa ny CNDH izay ahafahan'izy ireo manatanteraka fanadidiana mikasika ireo endrika tsy fanajana zon'olombelona niseho teto Madagasikara farany teo anisan'ny masotsivana nafany CNDH Madagasikara nitazona ny statut A eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mikasika ny zon'olombelona izany araka ny fanazavana izay akoatra izay ihany koa dia nampidirina ho mpikambana feno ao anatin'ny vondrona afrikanina ho an'ny zon'olombelona ny CNDH. Mampitina ndre mololona omegarany avitsoana. Maro ireo fanadihadiana mikasika tsy fanajana ny zon'olombelona vita izay namoahany CNDH atolikevitra tato anatin'ny heritaonina. Anisan'ireny raraikongo izay nangatahan'izy ireo ny mba tongavany raharaha eny amin'ny fitsarana na vita fanadihadiana tany Anjozorobe ihany koa ny voamieram-pirenena taorian'ny fandorana tanàna iray manontolo izay namoizana ain'olona maro. Anisan'ireo masotsivany nahafahana nandrefo ny fahafahan'ny CNDH amin'ny Madagasikara manatanteraka ny asa ny ara-dalàna ireo ka mbola nahafahany tazona ny statut A eo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena mikasika ny zon'olombelona hoy ny filohany. Misy karazany anankiroa nge zany ny institution des droits de l'homme misy ny manana statut A tsika zany a
France, firenena matanjaka hoe malaza ny fiarovana ny zondrombelona, ireo manana an'izay daholy. Dia misy ny manana ny statut be. Le statut be zany hoe mbola mila ezaka tokony atao amin'ny fiarovana sampivoarana ny zondrombelona, hoe mety hoe tsy ampin'ny entomanana iasany, mety hoe tsy ampin'ny asany atao amin'ny fiarovana sampivoarana ny zondrombelona, mety ihany koa hoe tsy afaka miasa ankahalalana izy. Fa ny CNDH Madagasikara aloha zany a atreto ary izay no tazomina ary anisan'ny masarotonnay dia miasa ankahalalana. Ny fanapahan-kevitra raisinay a dia zahay a commissaire eto anivon'ny CNDH no mametraka hoe inona ny zavatra ho atao a mahakasika ny toejavamisy a ary manao ny asanay a voafaritry ny lalàna. Ho an'ny kômisiona afrikana ho an'ny zon'olombelona kosa dia nampidirina ho mpikambana feno i Madagasikara, manana fahefana hifidy sy haneho hevitra mandritra ireo fivoriana na afaka-kevitra samihafa atao eto Afrika mikasika ny zon'olombelona ny CNDH Madagasikara manomboka izao. Nanamafy kosa ny filohan'ny ity voamerampireneny ity fa mitoetra ny fanaraha-maso ataon'izy ireo mikasika ireo raharaha-mafana samihafa ny tranga teto Madagasikara sy efa namoahana tolo-kevitra. Mbola tsy nozaraina tamin'ireo mpikambana ao amin'ny kômisiona ara-bola eo anivon'ny antenimieram-pirenena hatramin'izao ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana 2020 raha nitatry ny sombam-bahoaka solotenany mpikambana Androany Kievatany vao tonga eo anivon'ny antenimieran'ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana dia tokony tonga dia zaraina tamin'izy ireo ny androny ihany araka ny lalàna fandiadiana. Tsy mbola navoarainy lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana 2020 ireo mpikambana ao amin'ny kômisiona ara-bola ny antenimieram-pirenena kanefa nolazaina fa tonga tamin'ny 30 oktobra teo anivon'ny antenimiera izany. Araka ny lalàna nefa dia tokony hozaraina tamin'izy ireo tamin'io andro nahatongavan'io izany raha ny nambaran'ny solombavam-bahoaka mpikambana. Tsy afenina tompoko fa nandalo izay membre en commission finance dia makany ny voasokatra ny ataontsika hoe ny fivoriana tamin'ity taona ity dia makany amin'ny assemblée isan'andro. Nahitan'izany boky zany zay tao loi de finance fa kosa mbola tsy azo ny zaraina taminay, tsy fantatray ny antony tompoko fa mitahana anay ve zany tsy fantatro tompoko. Raha ny lalàna tompoko a amin'ny anatin'ny loi organique article 46 dia tokony tonga avant le 30 octobre ary tokony zaraina aminay membre en commission finance tout de suite. Androany mbola tsy ny zaraina taminay, androany mbola tsy hitanay, dikan'izany mbola tsy tonga aminay zany. Fantalosika anaraka ny resabe. Ny vondrona vaovao farany fil d'info ofisialy tsy manaiky ny akanina ny taniny Atambolehitra sy Botolo manodidina tetikasa tanamasoandro ny mponina eny fa tany fivelomana io misy tanimbary, misy tanimboly, misy trano fa ny tany mpanjakana 70 hektara kosa dia ankasitrahany. Ny vondrona vaovao farany fil d'info ofisialy lalam-pirenena voalohany losa mpifamovoizana ny mpamily mbola sokirina ao ireo naratra sasany efa lasa noentina any amin'ny hôpitaly tranga niseho omaly. Ny pejin'ny lachasse info fiarany tondra olona valambe folo niala tany folo pointy ho aty Antananarivo no tradoza omaly. Olana ara-teknika no natonga ny loza izay nitranga alohany idirana ao Moramanga raha ny filazan'ny mpandeha. Sofa tsy nisy ainana foy, olona roa kosa naratra mafy ary ny fiara simba. Ny pejin'ny tsetsatsetra tsy aritra Jesosy Mamonjy sy ny fatoran'ireo mpivavaka ilay pastera fa ametraka pastera hafa hitantana fiangonana izy ireo. Raha araka ny taritra avy amin'ireo mpino Jesosy Mamonjy ao Manory dia nametraka pastera antsokosoko to Manory pastera Rafael niaraka tamin'ny zandary. Sendra niditra teo ny mpino ka nandeha nanatrika fivoriana tany fafanteniny. Rehefa tafaverina avy any ny mpino dia nahita ny pastera Rafael ka nisamboran'izy ireo sy nofatorany ary nilaza izy ireo fa tsy misy manaiky ataony ny mpino Jesosy Mamonjy any Manory satria efa nampita nametraka pastera any Fenerivesta ihany koa izy ary nataony antsokosoko izany. Ny vondra vaovao farany fil d'info ofisialy ny tombon'ny fiara teo Sobomata Latamaty dia lasa nitsoka ilay fiara, tsy azo ny numeron'ilay fiara fa 44 menina ilay izy malitalata. Manodidina tamin'ny fitora sasany arivo izy tapaka ny tongony sy ny tanany. Ilay olona notominy dia lasa nitsoaka izy. Raha mahita ity ianao dia raiso ny andraikitra tompoko. Ny vondra vaovao farany fil d'info ofisialy fototroy indray ny ekipa pirenena frantsay hiatrika ny coupe du monde samy naratra ary tsy afaka natanteraka ity fananana ity Paul Pogba sy N'Golo Kanté
izay andrarezin'ny milieu frantsay. Nivotra vaovafara ny ville d'officialy maty ny sentivitra omaly ray novambra tamina club de Boulogne tao Houston États-Unis Itekov rappeur américaine homme le tarka migos palomropultonis izao nodimandry izao. Nivotra vaovafara ny ville d'officialy izy no André Roche miaramila américaine niditra tao amin'ny tafika fonizim-bolona raika amropolotaona ary nisafidy ny mpanao lakozia. Ny taona 1977 no nanomboka ny karakara sakafo tao amin'ny Maison Blanche ao Washington ny chef Rush ary efa filoham-pirenena efatra ny karakarainy sakafo dia Clinton, Bush, Obama ary Trump. Ny mampiavaka azy dia ny toe-batany izy tena bokona be mavita pompy 800,000 isan'andro izy ary mandany adiny roa ao amin'ny salle de sport isan'andro. Manaraka regime manokana mihitsy izy atody 20 vao maraina akotsy latsaky ny roa ny ariva. Nampafantatra tamin'ny pejy Instagram ny misy Argentina sy ny misy Porto Rico taona 20,000 fa nivady izy ireo ary nampafantatra ny fiarahany androany. Tranga tsy mbola fahita tamin'ny tantarany misy maneran-tany na fifantena vehivavy tsara indrindra maneran-tany ny fanambadiany ireo vehivavy roa izay isany tsara tarehy indrindra maneran-tany ireto i Mariana Varela misy Argentine 20,000 ary Fabiola Valentin misy Porto Rico 20,000 izay mifanaiky ny ivady ny 28 oktobra 20,000 rehefa niaraka nandritry ny roa taona. Fiarahana moa izay nitazomin'izy ireo ny afina foana hatramin'izay. Mitoy eto anatin'ny fampalalam-baovao isika fitoam-pahavaratra toy izao no tena manomboka ny fahasimban'ny lalana ary miteraka fitohanany fifamovozana. Ofisy roana izany nefa dia efa nanamboatra ireo lalana tena tahorana ny kaomina Ivato. Anisany tarainan'ireo mponina ihany koa ny faratsiany lalakely izay andehanany mponina Amanarivony. Fanazavana. Mbola tsy tena tonga akory ny fitoam-pahavaratra kanefa manomboka misy fiatraikany sahady amin'ny lalana. Raha ho an'ny Ivato manokana izay anisan'ny lalana be mpivezivezy dia efa nisy ny fanamboarana isoroana ny fitohanana sy fijaliany mponina. Dia iarahantsika mahafantatra moa fa ity lalambe a izay miazo ny tanàna ny Ivato ity ihany koa dia isan'ny be mpandeha ary tena fampiasan'ny olona sy ny fiarakodia izany a dia somary teritery a ratsy ny lalana dia nezahana namboarina zany izy io a mba halalaka mba hikoriana tsara ihany koa ny rano a dia tsy hanana olana zany a ny mponina na ny mpandalo ihany koa amin'izay fivezivezeny izay. Ny ankoatran'izay a dia nezahana no hatsaraina hatrany ny tanàna. Tsika mahafantatra rahateo a fa vavadin'ny Madagasikara ity atao Ivato ity a dia miezaka zany a mba hitondra saritsara ho an'ity firenena malagasy ity izany ny eto amin'ny kommuna ny Ivato. Isany nampitaraina ireo mponina ihany koa ny lalakely izay nampianjera olona maro indrindra rehefa fitoam-pahavaratra. Efa andalam-panamboarana ihany koa izany amin'izao. Izy ireny a dia manampibetsaka mponina satria mijano ny mponina mifotaka, mpianatra na ny mpandeha na ny mpiasa vao maraina izay tsy mody raha tsy amin'ny alina ihany koa dia mitsiropaka anaty fotaka mandala anatina elakelantrano teritery a milobiloba sy ny sisa dia ireny zany no nezahana namboarina. Donde resika naraka ny revo vota patapony. Efa misy ny vaholana maharitra tomboky ny fanjakana foibe iarahana amin'ny ireo mpiara-mibonantoka ny ivelany amin'ny olan'ny rano any androa io ny sekretera jeneraly ny fiadinan'ny repoblika. Tsy afaka miandry zany anefa ny vahoaka fanaroso ny vaholana foiezaka toy ny fandraisana sy ny pendrano amin'ny malalatanana mpandrarazanaky ny faritra omena ireo toerana lavitra sy sahirana amin'ny fiterizan-drano nasiany resaka ny tokony hitandremana mafy amin'ity omena izay miverimberina ny faritra androa tato ato tanany fikajiana ny tontolo iainana. Forum national des investissements pour l'émergence de Madagascar, Tammy Faramirmanj Tewa, ni Fanovatsuni, ni projet FAO, c'est Fapanatinana, Natoni Jamatoufu Pirelina, et Utateraka Atuato, et Tulavaulana March, Wani, et Fa Pimran, Akiatim, Tuinias, Aton Futurapenzakan, Amaana Nulan, Arifamana Ulan, Natini Faritan, Mu Vaulna Wetni Futurapenzakana, Mission Q, Irua, Vaulana, Ambarat. Tonga izay efa noentina ho famahanana izany a toy ny any ampotatra any Atsiombe izay arahana miasa amin'ireo mponinatoka vahiny. Efa betsaka ireo toerana ahitana fiakaran'ny fidindrany teo aloha no hoe fa nahitana fidinany ankehitriny eo ny fiarahamisalamy ny tompony andraikitra ny fotony amin'ny fanaraha-maso ny fidindrano taterana amin'ny alalan'ny camion siterna.
Araka ny fanambara ngeny tamin'ny fidirany fotony nataony anjanaky ministra aty misy sangano atety amin'ny faritra tsimo aty dia misy ny vaholana naroso izany hoe manao ce qu'on appelle fizarana rano ny voiture tracking amin'ny ambanivohitra tsirairay ny eto aminay eto amin'ny aiseto dia miezaka ihany koa mijery izay ataontsika hoe point de rencontre ahafahana mahita vahoaka marobe noho tsy fahafidin'ny fitaovana ahafahana mampidina an'iny fidirano iny nefa tsy mahely kanefa zay satria noho tsy fahampian'ny fitaovana zay noho tsy fahampian'ny rano ihany koa anisan'ny mahatonga ny aisa tsy maintsy mangataka ny fakana rano inverina eny amin'ny kapitaza ny amboasary mba hahafahana mitahiry rano hoentina hotsinjaraina amin'ny camion siterna eny ambanivohitra eny mba hampidinana zay vididrano ny aopampana zay. Nanolotra ny taratasy manendry azy asa eto Madagasikara tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny Masoivo, vavao ny Côte d'Ivoire, Niger sy Venezuela. Noresahana nandritra izao fionana izao ny fanatsarana ny traikefa efa nanan'ny firenena roa tonta amin'ny alalan'ny fanamafisana ny fiara miasa ara-toekarena eo amin'ny Côte d'Ivoire sy Madagasikara. Ho fanamafisana izay fiara miasa izay indrindra dia nampitainy ity Masoivo vaovao ity tamin'ny filo Andry Rajoelina ihany koa ny fanasany filo ivoariana Alassane Ouattara ny mba anatanterahany filoham-pirenena malagasy fitsidiana ara-panjakana ny Côte d'Ivoire. Nous sommes très heureux aujourd'hui de présenter nos lettres de créance à son Excellence Monsieur le Président de la République. Nous avons commencé d'abord par lui transmettre les salutations de son frère, le Président Alassane Ouattara, Président de la République de Côte d'Ivoire. Et ensemble, nous avons abordé la question de la coopération entre la Côte d'Ivoire et Madagascar. Et nous nous sommes engagés à tout mettre en œuvre pour valoriser les capacités qu'offrent les deux pays à l'effet de renforcer la coopération économique. Et à cet effet, j'ai transmis à Monsieur le Président de la République l'invitation de son frère Alassane Ouattara à effectuer une visite d'État en Côte d'Ivoire pour pouvoir booster davantage les relations entre Madagascar et la Côte d'Ivoire. Et nous nous réjouissons de la présence d'opérateurs économiques ivoiriens à Madagascar et nous sommes convaincus que ce sera la même chose pour les opérateurs économiques malgaches en Côte d'Ivoire. Et donc avec M. le Président de la République, nous avons abordé ces sujets-là et nous avons, ensemble vraiment convenu qu'il faille travailler davantage pour renforcer la capacité entre les deux pays dans le domaine économique et particulièrement dans le domaine des mines. Anatanteraka Kongresy Nasionaly ny antoko politika havana ny 25 novambra 2022 arivo avy izao. Ho fantatra mandritra ny fionana, ny hevitry ny mpikambana momba ny zava-misy eto amin'ny firenena, ny vinan'ny antoko sy ny asa ho tanterahiny ho amin'ny 5 taona manaraka. Ivoaka ny 5 novambra izao ny fehikevitra avy amin'ny antoko, fotoana anehoana ny fironany ara-politika ihany koa. Kongresy fahatelo izao ity ataontsika ity, izay irina hoe ho atao isaky ny 5 taona. Amin'io fotoana io izany dia anambarantsika ny hevitra, ny ideolojia ny antoko havana. Ny zavatra zany amin'io dia anambarana mazava hoe inona ny ideolojitsika havana. Ambara mazava koa hoe inona no zavatra ho ataontsika ao anatin'ny targetrantsika, ao anatin'ny vinantsika amin'ny 5 taona manaraka. Toy ny hetsika fametrahana fandriam-pahalemana maharitra ao anatin'ny distrika an'Andramasina ataon'ny vondrotobiparitra Imerina Central. Jiolahy roa mpanao fanafihana mitam-piadiana, mpanakan-dalana sy mpanafika ampiatsena indray no voasambotr'ireo zandary avy amin'ny tobiparitra Ambohimiadana to amin'ny fokon'ny tany Tsarasaotra kaominina ambanivohitra Ambohimiadana distrika an'Andramasina ho maly ray novambra. Nosamborina ary natao Andrimaso ireo jiolahy ireo mba hanaovana fanadihadiana ary ho atolotra ny fampanoavana eo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany Ambatolampy rehefa vita izany. Marihina fa efa nigadra 6 volana noho ny resaka fanafihana mitam-piadiana ny iray amin'izy ireo tamin'ny taona 2018. Tratra ihany koa ny basy vita gasy misa 3 fampiasan'izy ireo amin'ny asa ratsy ataony miaraka amin'ny bala vita gasy misa 7 sy sarony tava iray. Tsy nisy olona naratra na hainana fohina koa fananana rava tonga rapotoana ireo zandary ka tratra ambodiomby ireo mpanafika. Ny
Itsangana vaky fasana ny teto amin'ny fasandrazana eto Asingo, ato amin'ny faritra an'Andranomena, komina ny Betsinjaky, distrika ny Toliara faharoa. Fasana roa an'ireto fianakaviana no indray novakian'ireo mpanao asa ratsy ka lasan'izy ireo daholo ny lohan'ireo razana tamin'ireto fasana ireto. Ny lalàna voasoratra moa dia hoe comité internationale zao tsy te handaty lenta, izahay handenta tsy misy atakandro laha vo mahatratsy etoa, satria ny razana rehetrarehetra zavatra saropaty io misy tsy monainy na hazo ray tsy azo kapaina. Miala tsiny miala fono zahay fa tsy ho vitanao omby ao na 80 fa alevinay tanteraka izany. Miala tsiny aminareo mpitondra fanjakana amin'izay zavatra zay, satria maharary anay raha henany akeo. Tsy eo aby ty abonda ty ireo ty loha izany dia fa tsy misy maharazana azy henany. Ankoatra ny vaky fasana eto amin'ny fasandrazana ity dia lanin'ireo mpanao sadibon ihany koa ireo hazobe maniry eto amin'ity toerana ity. Ampitandrina hatrany ireo mpanao asa ratsy eto amin'ity fasandrazana ity ireto fianakaviana. Hisy ny taratasy ho fampafantarana ny tsanganisy eto amin'ny fasandrazana mba hialana amin'ny tsiny homena ireto fianakaviana raha sendra mahatratra ireo mpamaky fasana. Ka izay zany ampitandremanay hoe zay manaraka osy etoy no zay manapatapaka ala etoy tratsinay aloha dia tsy handevitsy zahay manomboka androany, satria zahay zao hampandre ny mpitondra fanjakana amin'ity fokotany ity distriky mera de polisy ny karazany. Zay zany hataonay ka miala tsiny aminareo vahoaka etoy aby e Asingo etoy, satria zahay fa mampitandrina, satria maharary ane ty razantena ho haziny zany avilina andafy any. Lafatratsinay dia tsy avelanay fa sao de ho vitamora onareo le izy de miala tsiny zahay fa zahay olombotsina hatratsy olo ka raha vo tratsinay aloha dia tsy handevitsy zahay e de mampitandrina zao ay tena mampitandrina mahitsy zany. Ankoatra ny reto fianakaviana dia betsaka ihany koa ireo izay nahatratra ny fasan'izy ireo efa vaky ny andro fankalazana ny fetin'ny maty voalohany volana novambra 2020 teo. Tsy manaombanjavatra ny andro natokana fahatsiarovana ho an'ireo olona efa nodimandry na fety mora ny mponina aty Toamasina fa indrindra eny ambanivohitra. Mbola ilain'ny olona tsy mamonjy fetin'ny taombaovao na 25 jona. Toy izay tsy miatrika ny andro fahatsiarovana ireo olona nodimandry na avandrazana eny amin'ny tany niaviany. Mbola vitsy kosa nefa ireo olona tonga nanatanteraka izany teny amin'ny fasambazaha atapitanànan'i Toamasina ny omaly voalohan'ny volana novambra 2020. Noarina tamin'ny taona 2020 lasa teo. Maro amin'ireo olona eto Toamasina ihany koa tsy manao zavatra amin'ny andro talata no antony raha ny fanazavana ka misy misafidy androany sy amin'ny farany herinandro avy izao vao anatanteraka izany. Fotoana fangatana tso-drano, fanadiovana sy fanatsarana ny fasana, eo ihany koa ny fanaterana voninkazo ary fionana amin'ireo havana rehetra. Ny andro natokana fahatsiarovana ho an'ireo olona efa nodimandry raha ny aty Toamasina. Zavatra natao androany moa izany dia fahatsiarovana ny fanahin'ny olomasina. Taontsika hoe fanahin'ny olomasina satria efa nodimandry izy ary efa manantena fa efa eo akaikin'Andriamanitra sy Jesosy izy. Misaotra ny mpiara-miasa rehetrarehetra, fitiavana matoana ireo tonga eto eto amin'ny toerana izay misy ny nofo mangatsika amin'ny vadiko dia tsy izy izany fa rasolofon-tsatoviny izy tao. Nataonay androany dia manadio fasana, nandoko fasana dia mitondra voninkazo ho fahatsiarovana ho an'zareo efa nodimandry, dia mitondra toaka, mitondra jus, dia sotrosotro kely. Anisan'ny tonga nijery ny fizotra ny fanteterana ny fetin'ireo olona efa nodimandry sady nantanteraka ihany koa ny adidiny teto amin'ny fasambazaha ihany koa ny ben'ny tanànan'i Toamasina ny omaly voalohan'ny volana novambra. Ny fete de mort dia zava-dehibe satria fotoana atsarovantsika ireo izay nodimandry rehetra ary fotoana ahafahantsika izany izay le finoana miresaka aminy, manome voninahitra azy, manadio ny toerana izay ilevenany mandrakizay dia ny fasana izany. Izay goavana be malagasy a, indrindra ny tenako moa izany manaja an'izay finoana izay a. Ny raisirinoko izany dia atao adidiko ihany koa no manara-maso fandriam-pahalemana sy ny zavatra rehetra mitranga tao anatin'ny simetera. Tsy maintsy jerena hoe ampy ve ny rano anasan'olona tanana mivoaka avy ato izy, ahoana ny fanadiovan'olona, satria indraindray misy manadio ny toerana misy ny razany sasany dia alefany amin'ny sasany. Izany rehetrarehetra izany mila fandrindrana sy fandaminana avokoa. Fa ankoatra izay dia misy ihany koa ireo olona manaraotra ny asa ratsy
aratsiny nandritra ny avandrazana ny omaly teto amin'ny afasambazaha fiara misa roa no anisy nandroba iray lasa ny batery ary ny iray kosa vaky ny fitaratra ka misy zavatra lasa tao anatin'ny fiara mbola itoy mandritra ny volana novambra ity ny fanteterana ny fety fahatsiarovana ireo olona efa nodimandry raha ny aty Tomasina. Fampisehoana goavana niaraka tamin'ny BKMG no namaranana ny hetsika mananjary milalao tany mananjary omaly voalohany volana novambra. Nisy ihany koa fampisehoana nataon'ireo mpifaninana nanandray anjara tamin'ny lalao famaranana ny découverte sy talenta notroan'ireo kopikole. Nanolotra vatsindalana ho azy ireo ny governora ny faritra vativavy sy ny solomavam-bahoaka taoriany hetsika dia ny todidoha anody amin'ny toerana ny aviny avy izy ireo TV Plus mananjary. Vorolanona ny mponin'ny mananjary sy ny manodidina nafana ny fiarahana tamin'ireo finalista kopikole découverte ary talenta teto amin'ny sehatra sorafa hotel tao anatin'ny hetsika mananjary milalao ny talata voalohan'ny volana novambra. Fotoana nampisehoana azy 30 mianadahy indrindra ny mpandresy tamin'ny kopikole izay tsy ahivina fa avy eto mananjary hitahiny kopikole ho ada. Tsy nitazapotsiny ny governora ny faritra vatovavy sy ny solombavam-bahoaka fa nandray sy nankasitraka azy ireo ary nanolotra vatsindalana ho an'ireto finalista ireto. Ny voalohany teny dia ny miarahaba anareo a tonga somasara ty amin'ny faritra vatovavy. Misaotra anareo nampifalifaly ny vahoaka malagasy amin'ny talenta anareo. Ny rariana dia zao a tahian'Andriamanitra anareo dia izay teanao an'izay karriera izay moa dia ho lasa lavitra. Izay safidy zavatra hafa moa dia ny fahasoavan'ny Tompo mba asika sirairaika avy. Ka dia mba misy zavatra kely ity mba atao vasivasin-dalana rehefa mody egny. Ka dia tahaka ny ombolahy mazava aloha sara nandrosonareo a tara miverina. Saotra Tompokilahy mankatelina Tompokilahy. Nanotrina azy ireo teo foana ny filotale jeneraly ny vondrona TV Plus, Nicolas Rabe Mananjara sy ny tale Nelira Johnson ary ireo ekipa avy any Antananarivo. Efa nitodidonody any amin'ny toerana ny aviany avy moa izy ireo taorian'ny fiarana nafana dia nafana teto Mananjara. Fanisan'ny mampiavaka indrindra ny hetsika Mananjara milalao ny Rivonay Timy izay tanterahana isaky ny alan'ny 13 Oktobra. Nanatrika izany ireo mpifaninana nanatrika famaranana 30 tamin'ny lalao kopikole découverte sy talenta izay notronony ekipa avy aty Antananarivo tao anatin'io hetsika io ihany koa nanolorana ireo amboara sy fankasitrahana ho an'ireo mpandresy amin'ny fifaninanana maro samihafa tanterahana ny andro roa voalohany. Nafana sy nafinaritra ny hetsika hoentin'ny TV Plus Mananjary nitatitra mahakasika izay. Fety mampiavaka ny mananjary ny mananjary milalao izay efa andihan'ny 5 nankalazaina tamin'ny titona ity. Nanomboka tamin'ny karnaval niodidina ny tanàna ny 25 ny volana oktobra lasa teo. Nitohy tamin'ireo fifaninanana motocross sy scooter ny 13 ny volana oktobra. Ho an'ny motocross manokana dia tafiditra tao anatin'ny championnat de Madagascar motocross enduro 6e manche ity natao teto mananjary ity. Nahitana ny sokajy elite, amateur ary veteran. Ny isa 15 ny mpandray anjara izay avy amin'ny faritra maro toa ny Tomasina, Antsirabe, Antananarivo, Ilakaka, Vatovavy ary Fitovinany. Ka i Claudio mitondra ny laharana 8 no nandrombaka ny laharana voalohany. Mahafinaritra aloha e, mahafinaritra kosa satria zaho koa fa zatra fanteraka tamin'ny fasika dia hitako somary moramora kely izy par rapport amin'ny zara. Fa sarosarotra ihany aloha izy le 2h30. Nanomboka za 6 za fa nanao course moto dia za zao moa zany efa 30 ans dia efa elaela ihany zay ka efa matetika nahazo champion Madagascar, matetika nahazo efa 5 fois champion Madagascar. Mahafinaritra aloha izy koa misy bande kely zany teanao aza lasiny le objectif efa mitohy foana. Ivy ny fankalazana ny Rivonay Timy ny 13 ny volana oktobra alina mafanatra ny lanonana. Nandritra ny Rivonay Timy ihany koa no nanolorana ny loka sy amboara ho an'ireo mpandresy tamin'ny course scooter sy ireo nahazo fankasitrahana tamin'ny karnaval sy ny hetsika tamin'ny andro voalohany. Amaye! Amaye! Amaye!
Ny tolakandro ny voalohany volana novambra no niakatsehatra ireo finalista découverte sy talenta. Notronin'ireo kopikole tamin'ny kilalao izay nikarakarainy vondrona TV Plus Madagasikara. Nofaranana tamin'ny fampisehoana goavana, niarahana tamin'ny Big MG, nihetsika mananjary milalao taona 2020 sy 2020. Amin'ny faran'ny volana Oktobra sy fiandohan'ny volana Novambra taona 2020 sy 2020 indray ny fotoana manaraka amin'izay hetsika mananjary milalao izay. Iny isika amin'izao alina izao dia ny avy eo anivo ny semi fetrara kotondra soava miarabanao. Miarabanareo mianata, miarabany mpijery ny fetalavitra TV Plus ihany koa amin'izao hoavy izao. Iny ary Andriamatoa Talet Jeneraly, fetrara kotondra soava iresaka momba ny semaine de l'éducation aux médias et l'information isika. Etsika tanterahana manomboka rahampitso izy ity totosaina etsy amin'ny kianjan'ny Paray etsy Mahamasina. Raha azonao fitinina fo inona moa izany natsoina hoe semaine de l'éducation aux médias et l'information? Ny semaine de l'éducation aux médias et l'information dia etsika iray izay afanao maneran-tany nanomboka tamin'ny taona 2020 sy 2020 iresahana bebe kokoa an'izay resaka hoe éducation aux médias et l'information izay ny fitaizana sy ny fanabeazana ny olona rehetra ny olona rehetra zany amin'izay resaka hoe fahaizana manjifa ny vaovao na ny torohay izay zaraina amin'ny alalan'ireo sehatra rehetra mpampita vaovao, mpizara vaovao na ireo sehatra izay ahafahana mizara vaovao sy ahafahana maneho hevitra ihany koa tahakany hoe na ny anao manjery na ny gazety na ihany koa ny internety ny tambazotra tserasera. Isika teto Madagasikara dia nanapa-kevitra tamin'ity taona 2020 sy 2020 ity ny hoe hanamarika izay herinandro ho amin'ny fanabeazana sy iresahana ny fanabeazana ny olona amin'ny fomba fanjifana ny vaovao izay dia izay ho karakaraina amin'ity herinandro ity ny 3, ny 4 ary ny 5 novambra 2020 sy 2020 etsy amin'ny kianja Paray. Manahoana ary ny fandaharam-potoana amin'izay? Mandritra ireo telo andro ireo dia isy aloha ny colloque na ny fikaonandoha pirenena andiniana mikasika ny hoe ahoana ny adina amin'ny fiparitahany vaovao tsy marina na ny vaovao inina disoina ihany koa ilay antsoina amin'ny teny frantsay hoe désinformation zany. Maninona no dinihana izay satria eo anatrehan'ny fivoaran'ny teknôlôjia vaovao ny serasera sy ny fifandraisana dia mitobaka ihany koa ny karazam-baovao rehetra izay amin'ny lafiny tsindraindray tsy voatery marina avokoa fa betsaka ihany koa mirazotra amin'izay fitobahan'ny vaovao izay ny vaovao disona vaovao inina disona zany. Dia ho dinihana mandritra an'izay telo andray ao anatin'ilay fikaonandoam-pirenena io izay andraisana solotena maro avy any amin'ny faritra Anjara sy ny avy eto Antananarivo ny hoe ahoana ny fomba hiatrehantsika malagasy an'izay ady atao amin'ny fitobahan'ny vaovao tsy marina na inina disona izay. Mirazotra amin'izay dia misy karazana hetsika maromaro toy ny hoe master class iresahana ny hoe ahoana ny anaovana fact check-in na vérification des faits na ny fanamarinana vaovao hoe rehefa mahita zavatra tsika amin'ny Facebook tsy avetrany dia anao partage fa anana toetsaina na anana fomba fanao anamarina an'izay aloha izay vao anaparitaka satria ny fiparitahany vaovao tsy marina na inina disoana dia tena zava-doza ho an'ny fiainam-piarahamonina, zava-doza ho an'ny fahalalana amin'ny teny tsy maneho hevitra fa zava-doza indrindra ho an'ny demokrasia ihany koa. Ankoatr'izay dia misy ny atao hoe velan-kevitra hanazavana sy ampahafantarana amin'ny daholobe ny ady atao amin'ny cybercriminalité nareo eloka anabaka fampahafantarana ny olona hoe raha ohatra ka inona lalàna amin'ny fehan'izany, raha ohatra ka mahatsiaro teny ianao fa voatotoinany amin'ny tambazotra tserasera any dia aiza ny lalàna tokony ombana, inona ny tokony ho atao. Ny piratage mazava ho azy resahana ao anatin'izay fa ny akoatr'ireo rehetraireo dia ho ambom-pionan'ireo mpisehatra amin'ny lafin'ny serasera sy serasera manontolo io hetsika io satria dia isy ihany koa ilay salon de la communication izay hetsika voalohany ihany koa ahitana ny hainao manjery, ny gazety, ny sekoly manofana ho amin'ny lafin'ny serasera sy mpanao sy ny asa fanaovan-gazety, ireo publicitaire na agence de communication ihany koa dia andray anjara amin'izay hetsika izay. Misy karazana hoe fehikevitra
résolution ve ho raisina ho arina an'le colloque sy ty semaine ty. Ye, ton colloque rehetra dia tsy maintsisy ny fehikevitra hivoaka ho arian'io fikaonan-dom-pirenena io ny sabotsy 5 novembre ho avy izao a, izay amonjona anareo hevitra sy ireo mety hoe sosikevitry ny mpandray anjara rehetra zany amin'izay fomba hiatrehana ny fiparitahana vaovao tsy marina na inina disoany izay a, sy amin'ny fomba hiatrehantsika ihany koa ny fivoaran'ny teknôlôjia vaovao ny fampiasana ny tambazotra tserasera indrindra ny Facebook izay tena be mpampiasa eto Madagasikara satria efa mandidina ny telo tapitrisa mahery ihany no mampiasa n'io tambazotra tserasera io izay isan'ny fitaovana voalohany indrindra hiparitahan'ireo vaovao tsy marina na inina disoany ireo. Ahoana ny hatrehantsika izay ny fehikevitry colloque zany na io fikaonan-dom-pirenena io dia anome antsika karazana piste de réflexion na na asa atao na tetikasa ihany koa izay heverina fa ahafahana ampiarina sy ampiasaina eto Madagasikara. Afaka mana le pasary ny fanitanana. Afaka manatrika daholo ve sa sur invitation izy ity? Ny rehetra dia afaka manatrika ny daholo be satria ny daholo be no tsara mianatra an'izay hoe manana esprit critique, manana ny hoe fomba fijery hoe hanamarina ny zavatra hita amin'ny tambazotra serasera izay vao manaparitaka, dia ny daholo be no asaina anatrika an'izay hetsika izay a, fa asaina ihany koa indrindra isika mpisehatra amin'ny tontolo ny serasera zany ho avy anatrika azy io. Farany raha sitrakareo mandritra izay etsika izay ihany koa ny zoma fa efatra ny volana novambra ho avy izao a, dia izy fampahafantarana ilay plateforme numérique vaovao izay hosokafany ministera serasera sy ny kolotsaina hampifanantonana ny tolotra sy ny tinady amin'ny fitadiavana asa eo amin'ny sehatry ny serasera sy ny kolotsaina. Io plateforme io dia nomena ny anarana hoe taska amin'ny teny anglisy, izany hoe tash, fa amin'ny teny malagasy izy dia hoe toro asa ho an'ny serasera sy ny kolotsaina. Misy ireo orinasa rehetra amin'ny serasera sy ny kolotsaina izay mitady asa, dia misy ihany koa ireo olona rehetra na tanora na efa nahazo azo taona 5 mitady asa ao anatin'izay plateforme numérique izay. Fantaniko farany DG, inona mahasamihafa n'ity hoe semaine ity amina salon mahasatra antsika? Ny salon matetika rehefa manafika salon ntsika dia tsy maintsy misy zavatra hoe amidy ao na misy zavatra aranty aseho mba hovidin'ny mpanjifa ao a. Misy fotoana koa misy hoe fankalazana ny andro iraisam-pirenena, dia misy lanonana atao ao anehoana ny hoe zany andro iraisam-pirenena izay, fa ity indray mitoraka ity a tsy misy entana amidy ao, tsy misy andro iraisam-pirenena kalazainao, fa izay hoe toetsaina izay hoe toetsaina mahay mamakafaka ny zavatra hita amin'ny vaovao na ny toroa izay zaraina amin'ny alalan'ireo sehatra rehetra fizaram-baovao tahaka ny fahitalavitra, ny radio, ny gazety, ny internet, indrindra ny Facebook no resahanao a, dia ilay ady amin'ny désinformation na ilay fanelezana vaovao tsy marina sy vaovao inina disoan'izay ihany koa ny tena hiavaka ao anatin'izay hetsika izay. Ny resoratsika ny taletiny rahana serasera nanaikina saina raha pitso ny fotoana eny amin'ny kianjam-paria ao anatin'izay semi izay. Mbola mitohy eto anatin'ny fampalalam-baovao isika amin'ny faritry ny afotany no tena ahitana rotsakorana na izany aza, azo orana ihany koa ny faritra Vatova Fitovinany Atsimo Atsinanana ary ny faritra Anosy. Ankoatra ny firotsahany orana hiakatra mifanindrian-dalana amin'izany ihany koa ny maripana andidina ny 3 hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana ho an'ny faritry ny afotany, mety hatratra hatrany amin'ny 4 degré celsius kosa ny maripana ambony indrindra amin'ny toerana sasany eto Madagasikara raha nitatry ny fohibe ny mpamantatra ny toetr'andro hatrany. Hiantrara lasoa amin'ny misariny Omega Ranavijaona. Ny vangongo tany amin'ny tapany andrefana Madagasikara indray ny rotsakorana nanomboka tamin'ny fiandohany ity herinandro ity hatramin'ny androany raha ny fampitam-baovao avy amin'ny fohibe mpamantatra ny toetr'andro. Hiverina indray nefa ny rotsakorana eto amin'ny faritry ny afovoantany manomboka rahampitso. Tombanana oram-baratra izany araka ny fanazavana azo avy amin'ny fohibe mpamantatra ny toetr'andro hatrany. Ankoatra ny faritry ny afovoantany, isy ihany koa ny orana any amin'ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Anosy amin'ny ity herinandro ity. Mifanindran-dalana amin'ny rotsakorana, hiakatra ihany koa ny maripana saika manerana ny Madagasikara. Andidina ny 3 hatramin'ny 7 degré celsius ny maripana ambany indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany raha toa ka hatratra 20 hatramin'ny 30 degré celsius ny ambony indrindra. Ho tafakatra hatrany amin'ny 5 degré celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny toerana sasany toa ny Maevatanana, Beroroa ary ny faritra Menabe Sofia.
Na eo izany efa ireo tranga ireo tsy mbola tafiditra anatin'ny vanim-potoana fahavaratra isika fa mbola anatin'ny vanim-potoana manasara taona araka ny fanazavan'ny fibempamantatra ny toetrandro atrany. Torantsika anaraka ny vombolana. Androany teny hoe inay, izay indray ny voambolana malagasy ifankazarana. Raha ny fiteny frantsay dia hoe si seulement no mitovy hevitra aminy. Amin'ny teny malagasy dia maneho fietanam-povokatry ny fanenenana, izany hoe manenina tamin'ny zavatra natao na no lazainy. Mitovy dika amin'ny hoe tahak'izay ihany koa ny hoe inay. Voambolana azo ampiasaina ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity, inay mba afa-panadinana raha tsingitrika izao a, na koa inay ianao nahavita vahaolana tamin'ny fiara io raha mba anisan'ireo nianatra tsara rehefa taranja mekanika tany am-pianarana. Hitantsika ihany koa ivoambolana io ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity, raha tsy mpisotro toaka izao izy dia inay tsy narary vavony. Rehefa izay ary ny fantatsiaka dia azontsika malagasy mizatra amin'ny andavanandro ny mampiasa ny hoe inay rehefa amin'ny teny malagasy ka maneho fanenenana. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagasikara. Andahoara raha isika ny eo ara hoe. Fa teo ny gel hydroalcoolique ny MPEC. Tsy misy tsara ohatra ny fampiasana produit MPEC zay manaraka ny fenitra ara-pahasalamana. MPEC ihany no mba vitanio. Sino? Kit Coco! Maresaka raha ty e! Kit Coco! Tegna tsara! Kit Coco! Tsy mba afara! Sokobis! Gasika tsara! Sino? Mafilotra izany! Sardine Liberator! Ilay sardine amin'ny tsiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur. Sini. Cocotta. Sarai comme nama kufa tsarapen chocolat Cocotta. Tunja. Il stanza kamandichan tutu luanjo. Si chocolat Cocotta. Andjam fa tsara lafcha nunyaf. Sini. Afkalto farak chachar. Udmuka empek, maat, mante citron, simanept, arem kalto farak zetsar. Udmuka empek. Sini. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarla Lan, ex Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Sini. Aka, ankafizilay noho vaovao tena matsiro be. Azo atao sakafo na tohanaina tsara. Aka, misy tsiro légume, curry, akoho, crevette. Ciao anao. Oh, moteur. Santo. Action. Je m'en dis ça, arrêtez. Manjakely le sibe. Tadina no maquillage izany teo. Tsavatra. Ah, no. Ah, salama ramsi eh. No, no. So de bon, no mi off kelri se. Afo. Na tinkle af. Na, fukas kare vede tsuma na naf. Aha, tino ale af. I'm going to go to the house. Zanahatara fa ny mandalo fotsiny sady le rimena otro tsy malala fomba sady tsy malala misotra ny tsinitsinina. Avy so? Normala tsara nga? Ohatran'ny tsaiko izy loha tsara fa ohatran'ny tsy malalalala fomba izany no fahitako anazy iny angamba. Tsy ity ataony e? Na mety hiresaka aminao koa. Ianao angamba mahatagatagna. Zava le amintsika le hoe mba samy mety e. Dia hoe mba miara-mipetrapetraka ohatr'izao mba mifanampy amin'ny zavatra rehetrarehetra azo atao e. Sahona? Zay ngeto mba mitoka. Lasa mibosa anao? Jus. Ay ty jus. Aha. Tsy mahatagatagna e. Tsy sa tonga dia vatondra vera. Ary ianao tena tsy misalasala mihitsy a? Tsy zany, masaka ka misy tompony izany e.
Zany no bona razika. Nasan boss. Sotra. Bona pena. Apa kata mana dewan nota wal tiba tiba ni nara? Nampak kamera atelum kira sambo sebab misa pada kira bantah ni kuanom. Kena cerai kena rom ni malasan nas ni ane. Kaya nongi tu kan solis ram sih. Saya tu bermiara kapa ati nanti tiba ni kiri nalu air fon dua. Saya nampu tunga fon. Pa, ina be talu ye fon bani sana pihantar falala pun banyak ni. Dewa kawan nongi kah satu itu bukit. Sobat tu dewan. Fon banyak falala pun batalu. Tiang ni bermiara tu san sih. San sih tu nak kata nama. Ante ya, materi ni lah jawapan armas. Fala lah pemotor sah. Berikir tu dia nak kata ano tamu. Efendre ya. Angkat ano dia ni fatri bo. Mak tidur lah musk. Fitin dia lasi no. Efendre mak kata kasapat sama dia no. Liran dia lasi no. Fakar no cuma orang kali sahaja. Cane sama macam siapa? Misi fala lah pun bebe. No cuma ni ada santap boleh kira. Ramis manu me. Misi manu me. Sama cua no. Sai zane. Tu isi mana? Patang tiang je mangan lama san. Eh, patang na yelat ku. Ramis mana mesa? Patu ano tu mana tuan? Saya ke sapa mana lepas mana tu? Tiang kan dah nata san. Ramis mana? Ramis mana mesa? Patu ano? Patu ano? Kingjam tiang we? Kingjam tiang we? Atau PDB? Fuduan ni, evan bapa mengata kasapa cuma nul lah ramse saat setiap utis cuma no pergi aku angkatan no angkatan no dia bahasin offshore ni, nanti kilo ni nara we, msoda tupko, fana zana offshore ni seperti sama mengata kali ram kuswe no, cuma panen tapi analis fana bahasin fana zana we, amarikin pesan suara ramse di bawah nom tenai, soda tupko, bato apatai namnya vali falala pumbe, falasa wajan ni ulat sisan tais, nanti dalam sali ram ada tais amar, sini rat tais, bahasin mai zam soda ram maya makasita kamu. Zanya tujuan bahfiran alis tim mengata. Sebenarnya mereka faham menara lu makasih tak ketemu emso tarif faham pinjul. Saat mama lala fum batar. Safa dar rawat kal. Cispat kapa. Sota mesti ina tu yang le. Sota tumpku. Fala lapu ma faran izebit ke injinan fsoran. Baiza makasih jak. Coupe. Dola kuat. Kami ni soal lah, isau isan tak cuma lelaki kami sih, cewa nanti zaman pandaran, sungguh ada na firman Tuhan. Sungguh nama kasihkan ni ulah ni fana natanya ni am fuktanya jundah kirim jen, wet kom nom ni zau. Alna izao tany mirefty mektara izay tana fambulin, chan ufianara na fianguna na chan ufuninan, numisim kasa ake katsikin ni puna etem ni fuktani andunjakeli. Misi ampanyam ni utanyu nwanana ni ropu na taratasi agadalan, ar misi ampany ni tan panzakana ifan wadzarin, ar efan anova na afangatan. Manay ropu na nyane surana zireo amni titani ti, kamanao antsu amni ryo ambaratunga pa ifana izatukazin, idzeri ti ulana iti ifana jadina wetini mamtina yombulun, eomni sarni omega ganevdzon. Manay! Watakasi kara, wani malakasi, malakasi kusa wani matakasi kara. Efa maro ireo dinga nataondrompony eto Androndrakely anatin'ny boriboritany faharoa raha voanareha izy ireo fa misy maka ny taniny. Raha nyresaka mandeha dia efa nahazo taratasy mihitsy olona ambodin'ny tany io amin'izao fotoana izao. Ampahatany miisa telo ato anatin'ny fokotenin' Androndrakely no lasa nolotokana. Tany efa nohajariana ary ahitana fodirafitrasa maro amin'n'ity tany ahitana olana ity izay mirefy hatrany amin'ny 5 hektara. Ka eto izay dia manentana anareo fanjakana hijerakaiky amin'izao raharaha izao satria ny antony dia izao. Misy ny trano teto a efa 50 taona maro ny orenany. Ny fiangonana efa 20 taona ny orenany. Titre borne ahoana moa izany mbola hisy taratasy a tafavoaka ihany. Amin'izao nefany a misy taratasy daholo ny ankamaroan'ny tany eto. Ankoatrany hoe fanajariana ny tany izany a 50 taona maro. Ko manentana anareo fanjakana isan'ambaratonga ny izahay a. Fa matoa misy ny taratasy tafavoaka dia misy izany ny kolokolo ao ambadika izay raharaha izay. Mananisy ny kolokolo avolena tao anatin'ny tsiraray ity ireo mponina. Efa maro ireo dingana natao saingy mbola nahazo taratasy ihany ilay olotokana mbody ireo tany. Efa nanaraka ny antana toatra rehetra ireo mponina manoloana izao olana izao. Nanatanteraka fitokonana noho izany izy ireo ho entina mpahafantarana ity olana ity.
tamin'ny zoma herin'ny teo dia nisy andian'olona nisy loky tonga tratrevatreva amina herisetra amina andian'ny maromaro nilaza fa tompon'ny tany tany vita titra tany vita borna amin'ity faritra Androndra Akazolava Ampamantanana Ambohitsoa miampy anatavina vony izay azo ekena fa tany mpanjakana saingy efa nisy nanajary antaonany maro ary efa nanao fotodrafitrasa no bodon'olona tokana laza fa tompon'ny tany fantatra porofo mazava nefa fa tsy tompon'ny tany ilay olona mazava fatapoko fatapirenena ilay olona natao hiraka hitsofoka ilaza fa tompon'ny tany fa saingy amin'ny mahafahendren'ny fokon'olona moa dia nanaraka lalàna soamantsara fokon'olona nanao fitoriana araka ny atana tohatra izay tokony nandanana eo anatrehan'izany ny fokon'olona dia somary nisy fitrotrana ihany trotra ihany fokon'olona ary nanao fitarainana ary tsy anaiky na roviana na roviana ny toejavatra toy izany manao any tsy hijerena akaiky tsy olana eto Androndra kely ity ireto mponina ireto dia izay ary tompoklasy tompokovavy namaranako ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao isaorana sy ankasana feno hatrany ny fanaranao izany hatramin'ny farany veloma tompoklasy tompokovavy